Amin'ny rampitsikosa tompo lasa tompoko vavy no aroso amintsika mpamakiazindray ny gazety Soa Laharana vaovao, lohahevitra vaovao ary isan'ny nahafantarantsika azy moa ny torohevitra mahaso samihafa hoentina ao anatin'izany gazety izany. Indro ary fitinina amintsika fohifohy ny lohateny misongadina ao anatin'ity gazety hivoaka ho amin'ny rampitso ity. Dimy taona izaho no niarako taminao, niaradi fagati famitantana tsy nifandao, nitoky ny famizahaina. Ny Laharana faharaika amin'ny 20 sy 13 amin'ny gazety Soa indray no hivoaka manomboka rahampitso. Tsy diso anjara hatrany ny karazana lamaody, ka anisan'ny fengaly miavaka amin'izany ny zipo. Ho hitanao rahampitso amin'izay resaka lamaody izay ihany koa ny karazana palitao manendrika anao ho an'ny vehivavy izay. Mbola resaka lamaody ihany fa any ivelany kosa, Fashion Week rehefa ny fahasimbanana no atao forongon-damaody, izay indray no entin'ny gazety Soa amintsika ho an'ny rahampitso. Eo amin'ny lohahevitra samihafa dia ampahafantarin'ny gazety Soa amintsika ny vaovao farany momba ny kafe. Lohahevitra iray mahaliana atolotra anao ihany koa ny hoe ny mpanankarena mora mandainga. Soa tsy manampetra ary izany no tanano tariketra, tsy alaza fa hito eto hatsambanainy amin'ny rehetra. Fanontaniana apetraky ny gazety Soa amintsika ary ahitana mivalina ao anatin'ny gazety no hoe mahasambatra ve ny maharay aman-dreny. Ny famakinao ny gazety Soa no afantaranao ny valin'izay. Eo amin'ny fikojakojana ny fahasalamana kosa indray, ho hitanao amin'ny gazety Soa rahampitso ihany koa ny lohahevitra lehibe hoe ny fitiavana sy ny isa. Satsionany amin'ny lohahevitra mety ho hitanao amin'ny gazety Soa ihany ireo nomenanao ireo, fa ny famakinao ny gazety Manontolo no afantaranao ireo lohahevitra maro samihafa efa nomanin'ny gazety Soa aminao. Aza dinoana ary dia ny rampitso ny maka ny anjara gazetinao eny mpivarotra mahazatra anao. Zay ihany koa no anakatona antsika ny pejin'ny fampalalam-baovao tamin'ny takarivan'ny alarobia ity isaorany ianao toko lasa toko vavy. Naharitra amin'izay ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany mifamefy fotoana eto indray ntsika ho amin'ny andron'ny rampitso veloma toko.